Nefa tonga i classe sao diso ny any faritra de io to de trace Joro sy takainginy kafe fa nazo top Rap eto ny resaka fa tsisy tiktok. Toa nasiana ny baiboly, ataovy an-tsaina ary fantaro fa misy ihany koa ny devoly. Tano ny finoana ka aza mierikerika intsony fa ny eto ambany lanitra moa ny fiainana fanatontoloana. Resaka mandohalika hatramin'izao aloha mbola ady sarotra foana ny tontolo. Le ref tianao entina mba hafa mintsy ve de tsy otrany lahy de bedy mintsy zay ve tsisy azany fa ze revinay io e ze revinay e manoratra ao adin fly. Zana le fiainana hafa de manoratra fa zay ny amiko mba hitoetra fa tsy handalo mba hitoetra fa tsy handalo asa soratra sy kalo yeah. Ah, Afro Trap partie 11. Ah, jamais parti, sale fou. C'est le retour du petit prince qui baisse tout. J'encaisse tout. Salut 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 keza keza daholo a tonga soa aty an-tanàna aty amin'ny Ramongo aty amin'ny Ramongo Records indray zany moa ato ny of- ny efitra Ramongo Records indray moa amin'izao a ato ny studio ie mbola reto zahay mbola vonona foana hanao BH8 Freestyle tsy adino mihitsy lesany tsy maintsy ataontsika foana BH8 Freestyle ialana tsiny aloha amin'ny tsy teo elaela fa be da be ny sedra sy be da be zavatra nanahirana zavatra vaovao be a no entintsika androany misy zava-baovao be zany e zavatra vaovao a ny instru a raha manitra no entintsika androany ny instru raha manitra no entintsika androany sy aloha e promettre le hita amin'ny BH8 Freestyle 1 a fa i tonga le izy androany a de ny instru ny entintsika ny entintsika no ho entintsika androany yes de asiantsika resaka kely fotsiny za mbola manasa ihany aloha zany a hoe ah zay beatmaker vonona any a de ny ny instru lesany no entinay mandehandeha na be tsy hoe resaka lava be a fa inona moa zany aloha zany no zay fanontaniana voalohany inona moa zany tena nahatonga an'lah hoe ao anatin'ny tontolon'ny beatmaking na tontolon'ny mamorona mamorona mozika zany mamorona instru a inona moa zany tena nahatonga an'lah hoe zay no ataoko ketrika zay no ataoko kandra zay no itiavako vola fa tsy mitady zavatra hafa. Tsy le izy zavatra tsy lavitra be fa le izy a hoe ato anaty mozika afaka manao zavatra be da be, de ny mozika tokotany ngeza be anakiray afaka ilalaova retraretra fa tsisy hoe any anona any anona fa ato zany afaka mi-defoule tsara mintsiny am'zay tiako retraretra de afaka azahoana revenu konko lery. Ewa, efa ahazoana vola zany manao mozika aloha zany mazava be. Elah zany an, raha mijery an'lah aloha zany an, de efa hita be hoe misy an'izay hoe influence metal metalhead be elah e, eo am'le transition mihitsy, fa lah za tsy tsy hoe tsy hoe misy classe na hoe inona hoe anona fa samy hafa le cul- le culture zany, de eo am'le transition hoe tsy tsy nanahirana be am'lah hoe hiditra hoe hanao composition anatin'ny culture hip hop, mety hoe tsy manao culture hip hop ihany elah fa le hoe mamorona le culture hip hop mihitsy zany hoe en tant que hoe métalleux zany. Ie de iny le cause- causeko teo hoe afaka andihizana hoe tokotany ngeza be le izy a, de hoe afaka mitondra ny aingam-panahy hafa zany anatin'le culture, de zay no entiko ao zany hoe reto ze genre genre hitako de mety ze reve- revireveko zany de hoentiko any de hitako hoe mi-passe tsy mi-passe, moa anatin'le izy koa zany misy hoe message à passer zany moa anatin'ny culture hip hop no mora kokoa ny mi-passer message e, zay le izy, de betsaka zany ny zavatra hitondrako an'le izy fa tsy tsy mijanona eo irery aho. De ohatrohatr'izay fandeha rehetrarehetra fa mbola betsaka koa mandeha, fotoana koa mandeha fa ndao ny terme futur freestyle sa ahoana? Sûr. Ndao ary. Let's go! Yes, aty an-tanàna ihany tsika aty Ambohimena, ndao efa eto zay. Ye, efa eo zalahy a. Efa radio rehetra rehetra ohatran'ny mahazatra. Efa vonona, efa raikitra zalahy. Ok. Stakengy. 110 ny faritra. Yeah. Ok. Ok. Ato anaty freestyle milatsaka mandona Akombony loha ny vava dia ny sofina ampianona Tsy kepop fa piranha zarako amin'ny pokona Satria tsy ny sandry fa ny punch ny amin'ny pokona Tonga ny inspi mitobaka tsy mila ho hita Elah manaratsy nefa ny ampisin'ny lahy aty aminah mandefa nude aha Tche. Tsy ny tany fa ny vava nenah no malama Ny MC vao mahay to dia malemilemy Tongava elah ray testa fa za misalasala Fa ato tamy tany avy eo elah vao ho parena Tsy takaingina ekipako, Amborouge membre Change ah. Ok ah yeah Boom bap ndray le katony efa tonga i classe 110 ny any faritra de io to de trace Joro sy takainginy kafe fa nazo top Rap eto ny resaka fa tsisy tiktok Raikitra am boom bap Mavoko matoa mirap Mahita na freeze tarikala to de fa mitapy Nigga shut Shit! Huh! Punch ko mandona be midona otrany ho hita Ny MC manompo manda fuck elah ry nigga Ny aty tsy mitakosona mifangaro amreo fake Fa tonga reo mitrapaka eo mirehatra ny mic Yeah! Mirehatra ny mic Ok! Amborosina ny ekipako reo tsy mahavozo mêlée Tsy takaiko ny membre mijoro anatin'ny RP Ganja. Joro anatin'ny RP, fifataisan'ny RP, Kopela. Yes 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 zalahy. Sûr. Sûr. Ah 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 ah. Zany ny zandry kelin'ny tanàna zany. Yes zalahy, mi-presente kely ohatran'ny mahazatra. Ndao ary. Asta le gang de sika le gang ao anatin'ny groupe sta gang. Big LKM. Big LKM Mathieu Lery. Yes. Aty Amborouge clan zany. Zay. Amborouge ny clan. Zay. Tsy miala anaty faritra. Sûr. Sûr. Mahafinaritra be a. Andeha hamonjy manary tsika. Let's go. Ie ie ie, aty quatre chemins aty Ambalavato a, no misy antsika amin'izao a, zoky ato a, efa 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 miomakomana lery efa vonona fa ndao ary. Yes yes, sady mbola mihena instruqué zalahy a, fa ho avy. Yes a, efa vonona lery a, efa let's go. Ayo. Kofa. Remem check là. Yo. Oh. Yo. Feno hatsara any ivelany, miseho amin'ny fihetsika sy endrika eny amin'ny tenany. Tandremo voafitaka nefany, fa ny ao anatiny ao tsy hita soritra ivelany, fa ny toetra no hamantarany. Hanjaka ny ratsy, hamandrika anao amin'ny fahaverezana lalina. Hilaza izy fa kizo ny mendrika. Tandremo sao diso safidy fa betsaka reo Andriamanitra tsy araka ny eritreretinao mintsy. Misy Andriamanitry ny fitiavana, Andriamanitry ny fijaliana, Andriamanitry ny fampahoriana. Mahaiza misafidy fa tokana ihany no marina fa ny ambiny farangidiny fangirifiriana. Hamadika anao amin'ny tontolon'ny fahamazina no mandrakizay ary tsy handalo amin'ny hafandiovana na dia iray. Tsy natao anisan'ny mpandresy fa babo ny herin'ny fanahy ratsy ka tsy afaka miarina intsony izy fa resy. Tototra fanenenana, ny vesatry ny alakena, hilatsa-dranomaso ary tsy hanam-pahataperana reny. Araraoty ny fahavelomana ary hihaino ny finoana tevena. Ireo fanantenana vaovao ankoatry ny tany izay efa lalovana. Aza miandry torovana, ankoatran'ireo olombelona izay tsy mifaditrovana. Tsy mihevitry ny ampitso ho fiafarana sy ny fiatombohana. Yo, sy ny fiatombohana. Freestyle kely anankiray indray. Ye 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 ye. Ao tsara. Matsiro matsiro be a. Ohatran'ny mahazatra. Eo a. Matoa nasiana ny baiboly, ataovy an-tsaina ary fantaro fa misy ihany koa ny devoly. Tano ny finoana ka aza mierikerika intsony fa ny eto ambany lanitra moa ny fiainana fanatontoloana. Resaka mandohalika hatramin'izao aloha mbola ady sarotra foana ny tontolo. Paradisa tsy angano fantaro fa maro ireo miandrandra ny fiainana tsy hita maso ambony. Hatramin'ny tsy reny finoana ka hatramin'ny tsy siny intsony. Miandrandra fandresena. Betsaka ny hanosihosina ny seza fiandrianana. Tsy afa manoatra lefika fa ny tany fahaverezana marina ary tsy fantany hoe ah yo ary tsy fantany hoe yo androany androany tonga eto ny kofa androany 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 tsika mety ho tafavoaka ndray androany yo peace lesy Sire, ok. Merci be. Ok. Ohatra mahazatra. Mizenty kely ianao. Ho fatan'ny pokona tsara hoe izy ianao. Eo a RMMG Kila Tangala Army a, ao anatin'ny Tangala sady mandeha solo ihany koa ny ao anaty groupe a, collectif mafioso eto Antsirabe, peace. Sur. Mahafinaritra be, soana be anao zoky a. Be. Tohizo foana fa matsiro be. Sur. Ok. Ok. Hijery manaraka tsika. Let's go. Poupou. Ie, aty aty amin'ny Vatofotsy dalle zay. Efa ao ambadika ao, efa ao akaiky ao ny MC miandry antsika ao. Ndao ary, let's go. Tongava anie zalahy. Yes, rehefa reo le ony a, efa efa vonona. Ndao ary. Yes, efa vonona le ony a, efa play sisa ny andrasana. Yeah, yeah. Yeah. MKV eto amin'ny Ramongo Records. Yeah. Azovaina fa ho azavaina, yeah. Ny fahazazana ka nazavana, yeah. Iny fahagagana antsoiko hoe fahagegena. Mainty avy amin'ny fotsy ady dia miondan-tenogena. Yeah, tratran'ny ataky ny fahendrena gasy ny sitrika. Ny bobaka raha tsy eny amin'ny hazo boboka tsy fikitra. Dia gaga elah hoe tsisy basy nipoaka elah voatifitra. Hay le tena kifiny lah le tena tsy hay ahifika. Ny angezintsika dia manomboka makobo fika. Ze tiako zao ny ataoko za tsy miraharaha ny sisa. Rehefa tsy misy sôsy aloha dia mihinana ny sisa. Ny ditra loto fahotana ye rarifa za misasa ya. Sesy ny olana efa lovy avy amin-dry Mosesy. Misisika ny bomba kiondana tsy misy sesika. Misosoka ny sekta, misitaka ny setroka. Miritaka mibetsaka fa lasa lonjy geste. De za miavesta, makobo feto an-tany agesta. De miha vasta ny virus nefa tsisy avast, tsy misy oval. Fa tantara mpitsara ny lasta, ah za angina fotsiny de any ave ny reste. Eh eh, tsy mpindrana fa tompony ah, alaiko avy amin'ny fotony ah, zay copain no miondana, tsy vita rodana fa tiana aondrana, tsy andramena ty kanefa mila arovana eh, za le new school ah, tsy maintsy ameno cool ah, efa taona 2000 fa za miolonolona, miaina anaty olona, miova ny revy anaty foule ah, mampihetsika aloha ny beat be mandona, asikisikisiko isaky ny ze matsiaro, vao may matsiro be le laoka tsara fangaro, alefa tobako ty fa maromaro, tsy moramora fandroa raha lany maro eh, na jean na serre elango otrany adama, ny rap rap tsy tsarana lamba le sama eh, le revy tiana hoentina mba hafa mihitsy ve de. Tsy ohatran'ny lahy de bedy mihitsy zay ve? Tsisy zany fa ze revinay io e, ze revinay e, manoratra ao adiny fly e, de fôry zay e, de fôry zay e, kolontsaina mainty mizaka mivoatra, fomba fisainana ezahana atroatra, atao ze vita de tsy koana lasa mihoatra. Eritreritra mivoaka avy any ankoatra nigga Ireny andavanandro n'amerikana masoandro Zay manantena hatrany karanay avy any ambany Lalaovina ny beat f'aza manontany nigga Eh eh Drum drum nigga Yeah yeah Sûr e Ouh Yeah my nigga Talenta be ny aty an-tanàna. Ohatran'ny mahazatra mi-represent lisany. Ye, Drum Artikalo a, rap avy aty amin'ny dalle e. Zay. MKV, zay ihany. Sûr. Okay a. Ah. Hamonjy ny ny MC manahaka tsika. Ndao ary. Yes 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 aty a be voninkazo misy anay a de atsy ambadika atsy hamonjy trano le mpanjakama tsika ndao a Aiza Aiza e Tsa eno zalahy tsika Ay Ndao Ah, tonga soa aty amin'ny zalahy, efa ato zalahy. Ok ok a, efa vonona zalahy a, miandry sisa, play sisa. Tsia. ASK 110 faritra afovoany aty. Yeah. Ha. Atolotra. Mampitiva rehetra rehetra. Ha. Rangopohy aloha no avelako, porofo ny afeliko, mandra-pileviko rehefa miato ny foko apetrako ny peniko. Ny anjara ranomainty no anoratako ny teniko, hitanisako ny lapeniko, ambara tsy afeniko, ambadiky ny penina ny tsiambarateloko, ambony taratasy ny heriko, ny kanto ny kanto ny tonefiko, tsy miova loko ary tsy miofo, tsy roa tsangam-bato porofo avy amin'ny foko ka tsy ho soloiko ary tsy afoko, fa lalina loatra ny faka, mafy loatra ny fatotra amin'ny foko, ny angovon'ny voambolana tsoko, hamiratra ny lahateny vetsoko, hamelona hamerina litera efa jokony, hitondra hivimbina ny feon'ny pokona, mamoaka ny haromotana mikadona, mandray penina ohatry ny poeta, mandray kaliso ohatry ny pretra, mitory ny teny soa ohatry ny pastora, mpitari-tolona mitondra teny mampandry tany, manandratra avo fandriampahalemana, fanajana, firaisankina ary fitoviana. Yeah. Raha oharin'ny tantara dia ny aty am-piandohana ny manamarika miampiady ny sambo fiara. Vonona sahady ny fifanatrehana amin'ny adina, ny haizina na oram-baratra miampy ny tafiotra dia miroso mankany amin'ny tanjona tsy mainty tafita ny zotra eto ihany fa ny fanampiaro azy mampitohy azy tonga any lavitra any ka tsy ho rendrika izany mazava ho azy tsy hisy tamberina F'efa lasa lavitra ny diam-penina ny soratra miafina tonga eto ny taterina dia mifohy ary ny lakana mifirekevitra tsy voasakana fa ny saina no fahofo ny famantarana maneho ny faneva ny maha izy azy eo amin'ny tanana ASK family. Yeah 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 Dia manoratra fa zay ny amiko fa manan-danja ny teny dia ho averiny ho tenenina efa fotoana firy zay reo lany fa tsy very Alina firy izay reo fotsy fa tsy maty satry afa afa Rehefa miainga reo nofinofy tô vao mainka mampahery tô vao mainka mahamafy Fa tsy mba nanana nenina tamzay voasoratra fa masina ny penina. Zanaky ny alina fa tsy matahotr'andro Joro toy ny aloka fa porofo mazava Le zanaky ny tanjona, safidin'ny dada sy mama Dia safidiko koa ny hanoratra tantara Satria boky ny fiainana amiko rehefa tapitry ny andalana Androany dia rahampitso aho mandray pejy vaovao Hanitsy sy hanavao izay diso sy ny takosinao Hanohizana le fiainana hafa Dia manoratra fa zay ny amiko Mba hitoetra fa tsy handalo Mba hitoetra fa tsy handalo Asa soratra sy kalo Soratra sy kalo. Mamay zany matsiro be matsiro be zalah a. Yo. Ohatran'ny mahazatra mi-represent lisa. Ah mi-represent faritra afovoany moa zany tsy adinontsika 110 asa soratra sy kalo. Sur. Yeah. Yes. Dia sy za aloha. Otasamanina a. Yes. Asmefa raisy mi-represent asa soratra kalo. Ya. Yaya Lecom represent asa soratra kalo. Ye ye. Misy vaovao lisany. Ambarao amin'ny vahoaka ary ho fantan'ny vahoaka hoe inona ny vaovao sur. Ah le vaovao a kopy lisany e, misy hetsika karakarainay a, live le izy, live asa soratra kalo be le izy mazava ho azy a, le 4 décembre zao a, ao amin'ny la palette manomboka amin'ny efatra ora hariva moa zany, de misy mpanotrona ao a, misy sojabe a. Ho avy akoho kôfbay an-tanàna lezionera dia mbola ho avy koa hanotrona koa Vercors. Dia anankiray mbola misy ketrika ihany koa toy an'io ihany rehefa avy eo a, tsy miala lavitra ihany tsika fa ny asabotsy herin'io indray zany a, faha 11 ny volana desambra any amin'ny Aketo Bar indray ilay izy a, manomboka amin'ny 8 ora alina. Sur. Dia Yes. mbola misy mpanotrona ihany tsika satria ho avy eo koa tsisy izay tsy makoba an'izany RMMJ Kila zany a, Sambilo sy Haroun RMMJ Kila Tangalarmi. Ye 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 zay eo Akobolay zany zany rendez-vous a, 4 décembre, 11 décembre, la palette a amin'ny efatra, 4 décembre io, 11 décembre ao amin'ny Aketo amin'ny valo, raikitra, yes, isaorana be da be zalahy a. Diso foana ny kanto a, mahafinaritra be, sûr zalahy. Okay. Sûr. Yes yes yes. Sao de tsangana kely aloha no. Mamarana anazy tsika mantsy zao, faranantsika amin'ity trano trano zalahy avy any akama ireto a. Raitra. Raitra. Ie. Sao dia misy ahoana ny fahitan'lah briefing fahampahany fahitan'lah fitengena zalahy rehetra rehetra ny instru an'lah teo. Voafonja. Voafonja, voafonja, voafonja. Ie ie ie. Tongava amin'ny 4 décembre zalahy dia tongava amin'ny 11. Ok. Yes a. Tsy ajanonay intsony ny BHU Fistel amin'ny manaraka indray. Sur. Toya.